ho ampi tombona ho aminareo mandrakarivany ariavana ny fahasoavany jesosa kristy tompotsika amen ivavaka isika jesosy tomponay eo ny derasy ny laza ny voninahitra no atolotra anao lay andriamanitra ti anay loatra lay andriamanitra mihevitra anay isan'andro lay andriamanitra mandray anay am'ny fo mangoraka ami'y fo be fitiavana sy be famindrampoh indy zay na de vierina na lavitra anao azaa de anao kosa tsy mitsahatra mitady anay isan'andro ary raisinao hoany amy fitiavanao sy ny famonjenao zahay amitean'io ity de mbola zarainao aminayindray ny teninao lay teninao zay teny mampahery teny manasitrana fanatorovana teny izay miditra eo ami'ny fiainanay ka mama olana anay ry jesos a kristy tomponay o mangataka aminao zay irah inao ny fanainao masina anazava izany teny zany aty anatinay de amin'ny anaranao jesos no anaovanay zany vavaka izany amen ami'ity andro anio ity riavana dia ny filazantsara araka ny matio toko varaky ambin'ny folo ny andinyn'ny faadimy amby roapolo hatramin'ny fahatelopolo farany no mofinaina voalahatra ho antsika matio toko varaky ambin'ny folo ny andinnny faadimy amby roapolo atramin'ny fatelopolo vakina ry amin'ny anaran' jesos manao hoe tam'izany andro rany di namaly jesosy ka nanao hoe mideranao aho raiko tompo ny lanitra sy ny tany fa nafenonao tamin'ny endry sy ny mana-tsaina izany zavatra izany ka nasehonao tamin'ny zaza madinika eny raiko fa izany no sitraponao ny zavatra rehetra natolotry ny raiko ahy ary tsy misy mahalala tsara ny zanaka afatsy ny ray ary tsy misy mahalala tsara ny ray afa-tsy ny zanaka sy izay ti ny zanaka aneona azy mankanesa aty amiko ianareo rehetra izay miasa fatratra sy mavesatra entana fa izao no hanome anareo fitsaharana ento ny jugako ka mianara amiko fa male mi fanahy sady tsy miavina ampo aho dia ahita fitsaharana ho an'ny fanainareo ianareo famora ny jugako ary maivana ny entako ray masono manamasinanay amin'ny fahamarinana ny teninao no fahamarinana amen reha avako malala ao am'ny tompo ity mofinaina ity de maneho amitsika lay jesoa kristy tonga eo anivon'zao tontolo izao jesoa kristy tonga eo avonin' zao tontolo zao mitondra vaha olana ho an'izao tontolo zao na raha tetsikako jesosa kristy mitondra ny filazantsara mba tsy hitenenana hoe izy tenany mihitsy no filazantsara tonga ami'izao tontolo izao andeh hojerentsika ary arak'izany ny maizy azy ny filazantsara tarafina ami'ity mofinaina atsika ity ny filazantsara voalohany dia miafina sy miseho ny filazantsara dia miafina sy miseho jesoa kristy no filazantsara tanteraka ao amin' jeso kristy no filazantsara izy no filazana tsara ho an'izao tontolo izao ary zany filazantsara izany dia miafina amn'izay tsy mahita azy fa misokatra sy mivelatra mis eo miariary kosa ho an'izay vonina andray azy eto de ambara fa ny afina tamin'ny tao an-tanàna ny filazantsara na de nanao asampamantarana maro tao an-tanàna any aza jesosa kristy tahaka zay itenenana andry korazina syry betsaida ry kapernômy zay nanaovany asa famantarana maro zay efa tokony hinony olona azykenyafina tai'izy reoybara fa miafina amin'ny hendry sy ny mana-tsaina ny filazantsarasatria takony fahazarana sy ny fiheveratena ho zavatra ireny tanàna ny aviany jesosa reny ka tsy mahita ny zavabaovao izay tonga manafaka azy tako ny faendrena sy ny fahalalany sy ny heverina fafaharanitantsaina ny vahoaka ka tsy mahita ny faendrenaandriamanitra ao amin'ny jesos kristy zay filazantsara fa indro kosa ambara fa aseo am'y zaza madinikaa izany aseo amy zaza madinikaa tsy ny olombelona zaza kely loatra ihany no dianambara fa entina ilaza nareo zaza ara-panahy sy ara-piaramonina zay vonina handray sy anokatra ny tanany ho <muchos> am'izany filazan tsara izany arak'zany re avakoho malala de ambara fa miafina am'izay tsy mino azy ny filazantsara fa misokatranaseotsy mifidy saranga ny fandraisana ny filazan tsara fa na de reo sokajon'ola everina ho afa firenena reo sokajon'ola everina falavitra n'andriamanitra na sokajon'ola everina fampanota indrindra aza ra vonina de sokafaan'andriamanitra amireny ny filazan tsara manana njara ami'ilay filazantsara avokoa ny olona rehetra fa misy kosa okao nyolona asanyainyay ty inyaen'aamanaaesoyeoistyeto fa manana fifandraisana ami'ny ray izy ary zany fifandraisany ami'ny ray zany no afahany mifandray ami'izay vonona andray ny filazantsara <laughs> marina avy aminy ryavako malala ao am'ny tompo atsika rehetra ny filazantsara ho atsika ho an'ny olombelona rehetra ny filazantsara an'andriamanitra isika zay mihevitra fa madinika isika zay mihevitra fa tsy de manana ny ma isikatsika isika mihevitra fa tsy de manana herina tombon-danomanokana isika zay mihevitra fa sokajonyolona marefo eo amin'ny fiaramonina raha vonina marina isika andray ny filazany tsara dia misokatra amitsika izany arak'izany meteza ho zaza madinika ara-panahy andraisantsika marina ny filazan tsara ny tompo fa ny zavatra faharoa zay anazavantsiaka ny maizy azy ny filazantsara de ambarany zo mofinaina izao ny maha- filazantsara ny fitsaharana azy filazantsara ny fitsaharana hitataratra tao am' jesos kristy ary tanteraka tao am' jesosa kristy jesosa no miteny fa mankanesa ti amiko ianareo rehetra zay miasa fatratra sy mavesatra entana fa izao koa izy anome anareo fitsaharana ny filazantsara no fitsaharana hoan'ny olona ny fila- i jesoa kristy no fitsaharana ho an'izao tontolo izao ambaramantsy riavana fa ao anatin'ny ady mpanahy ady tsaina ady ara-piaramonina sy ady politika izao tontolo zao tamin'ny androny jesoa tratrany vesatra mandrakariva tamin'ny fangejana zay nataon'ny fanjakana romanna tsy afaka miarina sasatry ny miarina noho ny amn'ireo mpampahoro maro samihafa ka i jesosa no mijoro miteny fa mankanesa ity amiko i jesoa no afaka mampitsahatra ny ady mpiainana ny ady mpanahy ny ady tsaina eo amy pino ambara eto ry avana malala fa ny zigany jesosa no mampitsahatra ny onjam-piainana ny fitondrana ny zigany jesosa no atongavana amin'ny fitsaharana fa tsy ny tsy fitondrana ziga akory tsy ny fanesorana ny ziga izay entinao no ampitsahatra anao fa ny fanekenao itondra ny zugany jesoa na raha m'y marina kokoa diny hoe ny fanekenao ampitsahatra ny zuga entinao fa andray kosa ny zugany jesoa rehefa mitondra ny zuga ny mantsy isika de tsy isika intsony no mitondra azy fa i jesosa zay efa nanaiky hitondra izany teo amin'ny azo fijaliana arak'izany jesoa kristy izay mampitsahatra ny ady m-panahy dia jesosa kristy izay miditra sy vonina hiditra nitsehatra eo amin'ny fiainany olona ho anao zay ao anaty tebiteby adisaina ho anao zay ao anatiny fikorotanana lalina an-kehitriny ho anao zay ao anati'ny fahaverezam-panahy fahatsompanantenana ho anao zay ny fangejana sy ny fahavesarana ara-piaramonina amin'ny lafi ny betsaka ary indrindra zay mitady ho kivy sy raviravintanana ara-panahy eno zao teniny jesos miteny aminao mivantana hoe mankanesa ty amiko izao izy no anomeanao ny fitsaharana izy no miteny aminao fa de ahita fitsaharana ho ann'ny fanaanareo ianareo rah avakoo malala ao amn'ny tompo jesos <muchas> kristy tonga am'izao tontolo zao dia jesoa kristy vaaolana ho an'zao tontolo izao jesosy kristy ampitsahatra ny adiny fiainana ny ady tsaina ny adympanay jesoa kristy izay vonina iadana ainao koa metezary sika andray sy iaraka iara-dalana amin' jesosy kristy ilay fitsaharana ho atsika tsi raharay avy izy no filazantsara no fitsaharana tonga eto amn'izao tontolo izao reh avako malala tsy asany jesosa kristy no manavesatra izao fiaramonina misy atsika izao tsy asan'andriamanitra no mangeja izao tontolo izao ny mifanoatra ami'izany de ny manafaka ny mampitsahatra n mampitony tahaka zay efanataony atrray tamireo izay nanana etaeta ny lavonjy taminy no mbola tiany atao ho atsika mahandraka nkehitriny dia andra izany teny tsara avy amn'ny tompo izany isika ho an'andriamanitra irery anny voninahitra amen ivavaka iskaha eomiotranao zahay lay andramanitra tonga nofo tao am' jesos a kristy lay filazany tsara soa zay tonga am'izao tontolo zao tonga anafaka iy zao tontolo izao tonga ampitsahatra iy zao tontolo zao anatin' zao vanimpotoana fankalazana ny krismasy izao vanimpotoana izay ampitsaharanao ny adiny fiainany vamimpotoana ny fitsaharana rahateo amin'ny azakazaka sy ny tebiteby maro sami hafa ianao jesos <laughs> hiaraka amireo vahoaka maro mankalaza sy miteranao ka voninahitra amin'ny avy indrindra ho anao andriamanitra ary fiatanana eti ambony tany ho an'ny olona nkasitrany vavaka izahy jesosa am''ity andro anio ity ho an'ire tompona andraikitra aram-piangonana sami hafa indrindra ny ato anatiny efijekem ireo ambaratonga n- rafitra eo anivony foi be ny snode aparttany tsy raharay avy de entinay eo anatrianao vavaka izay ho an'ireo brao foi be mivavaka ho an'ireo rafitra mpanatanteraka mivavaka ho an'ny braoany snode aparttany mivavaka ho an'izay rehetra aoa mampandeha sy mampiodina ny asa ny fiangonanao manontolo ataonay sy angatanay amin'y finoana anao jesos kristy zany vavaka izany ho anao mitera sy ny laza ny voninahitra amen